Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Miarada mpifalinantsika manaraka sy manjoy ny radiomata.com sy tvmata.com le cœur et la voix de Madagascar. Mpilalao sarimihetsika tsisy vina amin'ny maro ilon'ny Irina Ravaoarinelina, fantatriny maro amin'ny solona anarana hoe mamalolona. Raha toka toerana renim-pianakaviana mampalahelo sy mizaka ny mafy matetika ny anjara toerana tazominy dia renim-pianakaviana sarika lava kosa izy amin'ny andavanandro. Ny fiainan'ity mpilalao sarimihetsika ity no entinay aminao ao anatin'ity fanajajiana manaraka ity. Ny androany teo amin'ny tontolo io ireo tranganjavatra nanamarika azy ary ny fiainany amin'ny andavanandro. Safidiko izany le izy de za tia mijery film de tia manaraka ny fandahana amin'ny tele zany ena vaovao na ina amin'ny radio de manarakaraka eny nahita an'le filma tamin'ny tele eny voalohany indrindra ka manisy zay de mieritreritra tsy mba mety ahavita ve raha anao de nanokafina ako ny atao amin'nylay de rany de tafiditra andraleo tamin'ny orina tsara hoe fanasa de anofoka teo a de misy tafitina de manao foana de rany manao foana de rany zao anao manotorinazy amin'izao anao ny ato an-trano a de efa milamina moko zanako efa lehibe daholo de tsisy manaherina loatsy ny fatany manambata moa anakiray ihany no ataoko de milamina ka milamina tsara tena metry akolanao ato ireo zay le anao nanapa-kevitra anao sarimihetsika tsy nametraka olana fa tamin'ny voalohany voananao fotsiny a no ohatra ny atao ohatra zareo vitamin ve ainn ve ohatra zany mo misy any koa eo amin'ny ray mpianakaviana hoe misy any le mba ohatrany hoe ia ohatranzay de rehefa nefa tena hita n'le tantara mahafinaritra izy indray raha manohana hoe izy indray mafirisike manohana izy hatramin'izao hoe tsara hoe ampianao tirinazy ary a de afery ana laina firanao mirava aperina anao afiry izy indray raha manosika isan'ny afantarana anao koa somary toeran'olona mampalahelo foana matetika na hoe hiaran'ny zavatra tsy mety ao anatin'ny sarimety ahoana ny fomba tafavoahanao an'ireny reny zany tonga de iainana zany le tantara tonga de raisinao hoe ty zany tena anao anatin'ny tantara io a tsy maintsy ataonao zany zay tafavoaka an'io a ho tonga any amin'ny olona sy mifijery hoe ho tafavoaka la tantara de mandeha ho azy io zany e rehefa tafalakako aminao le tantara tonga de lasa mazo le fandriam-panahy na nyindray ny mety hoe fahatsiarovana tsara indrindra ny na tadidinao sy azonao tamin'ny izay filalaovana sarimihetsika zay ny tena fahatsiarovana tsara indrindra angambany a de tantara laloko mampalahelo be fonjanyeny nefa ny olona zay nahita tamin'izay a de tena sotrotra na ray aman-dreny io na lehilahy raha ray aman-dreny ray mpianakaviana de miantso anao teny sotra hoe zy izy fa tena izy fanarina be le zavatra nataonao rehefa ny efa tsy voafahanao anaty tokantranotsono izy izy le ankizy a fa nao nahita an'iny tantara iny de mba tonga saina kely tonga saina kely izy izy de zay zany nahafahana hoe misy anjara biriky kely metiko teo amin'ny tantara lalofoko fanampiana ny mpiaramonina matetika koa moa ny tantara zay lalofoko zany misy anatranatra foana fanontaniana hafa mihitsy indray ny manaona kosa amin'la miresaka hoe fivelomana satria le asa ihany le atao amin'ny fanaovana tsara mihitsy mahavelona ve raha hoe eto amintsika tena io mihitsy no atao fototra asa izy zany de tsy mahavelona fa voalohany indrindra fitiavana fitiavanao zany le izy tena tianao manao an'le izy a ohatrany hoe fialam-bolo anao ohatrany hoe artista de fitiavana fa hatramin'izao hoe zany mbola tsy mahavelona nany mety hoe antony mety piraty ve sa mety le piraty zany tena maraina be le mpamokatra anao an'le oronatara satria raha vao mivoaka le izy tonga de tsy piraty amin'ny voalohany de moko mbola tao anatin'ny krisy de sponsa zany de mbola malandainy izy
Yang zaman lekaran masih ada masih film. Kafatatif macam yang mana lepas sendiri macam. Ibu pun ada waktu kafatif dah yang suka mana minyak ni ada kafatif yang nak suka. Kafatif yang nak suka. Nak kafatif. Nak kucing sar ni sekarang nanti nak fialan bule kafatif mama lim. Mandindi di mirai. Tanim fokus mama mesti le kalau saya tu cuma. Apa tu nama muka kita kita? Mas tu mana raka mana raka mista tara na tara kasih ni na ini na ini. Ha mesti anak capun tu. Ha sih cuma itu salu asal esok. Kaki mana perlu mesti merasuk.